Adventist World Radio, the voice of hope. Radio Feuni Fanatenana Nani AWR. Matoa ianao misedra ady sarotra mihoatra noho izay mety ho atrehin'ny hafa. Matoa ho betsaka ny mpanakana anao dia satria hitany satana ny fahaizanao, ny mahay anao anao marina ary fantany ihany koa fa manana ho avy tsara sy azo antoka ianao, ary manao ny fomba rehetra satana mba tsy hahafahanao mahatratra sy manana izany. Aoka nefa ahery ianao satria ilay mahery indrindra ny miara-miady aminao. Tsy iza izany fa Jesosy izay vonona trany hiara-dalana sy hanampy anao ary dia ho tonga mpandresy ianao. Kanefa amin'izany rehetra izany noho ny soratra masina dia manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika. Romanina toko fahavalo andiny ny fahafito amby telopolo. Sanandro mofunaina rasuawampu faza malaina fartu muchani andriza. Emer Fundi. Nitsini lalaku kanabiana trai hande na nuru trai ni famarina na ni fana imasina ku denarutsani itariai ue wantu. Radio AWR lay feo mitondra fanantenana isanandro ho anao. Alasaro ny faminaninin'ny Baiboly. Alasaro ny faminaninin'ny Baiboly. Fianarana mitohitohy ireo faminaniana apokaliptika ao amin'ny Baiboly no manin'ny Radio Advantista iraisan'ny pirenena na ny feon'ny fanantenana ho anao. Mikropiosy apetaka amin'ny tanana sa vaksiny ny mariky ny bibidi? Inona no aseho ny mariky ny bibidi? Ahoana no elako amin'ny famantarany? Hinao ve ny alalan'ny valin'ireo ao amin'ny Baiboly? Manasanao anaraka famelabelarana ratsoratra masina
atolotry ny foibeny radio advantista iraisan'ny pirenena na ny awr no manonka miotomanina filoha lefitry ny awr. Namanao Eliandre Mitantsoa no anolotra izany amin'ny teny malagasy. Ny faly miarabanao tonga soa amin'ny lohahevitra vaovao eto amin'ny alasaro ny faminanian'ny baiboly ny mpiara-mianatra aminao Eliandre Mitantsoa. Anisan'ireo lohahevitra izay nankafiziny maro ny lohahevitra izay ndresantsika farany. Tena mampahery ny mahafantatra fa Andriamanitra dia fitiavana ary manao ny zavatra rehetra hamonjena antsika. Raha mifidy ny andeha amin'ny lalantsika moa isika, misafidy ny andaha azy, dia tsy ho saziany mandrakizay fa omeny an'izao fiainana mandalo izao fotsiny. Dia izay, satria aorianan'izay dia tsy misy azo ny atao afa tsy ny mandevona anao miaraka amin'ilay namitaka anao, satria izay ny safidinao. Anio isika dia hifantoka amin'ny lohahevitra izay hitarika valiteny na dia avy amin'ireo izay tsy mino ny baiboly aza. Raha manao fikaroana ao amin'ny Google ianao a, manoratra hoe mariky ny bibidia amin'ny teny anglisy mark of the beast, dia hita valiny hatrany amin'ny 50 tapitrisa mahery izay samy miresaka mikasika ny mariky ny bibidia. Mety ho fanadiadiany zany, mety ho toroteny zany, mety ho boky zany, fa dia marobe ny izany e, kanefa dia samy manana ny filazana izy rehetra. Inona ny marina? Aleo miverina ao anatin'ny baiboly, satria ny baiboly ihany eny ny nahitanan' izany. Ary satria malaza be izany hoe mariky ny bibidia izany a, dia niraisin'ireo mpanao horonantsary malaza any Etazonia any Hollywood. Fohy be famokarana horonantsary malaza maneran-tany izany Hollywood izany. Niraisin'izy ireo a dia namorona horonantsary mahakasika an'izany izy. Tsy nikendry ny anazavana mikasika an'izany akory ny tanjony, fa satria malaza ilay lohahevitra mba hisariana olona hividy horonantsary. Fa miloha ny hidirantsika amin'izay lohahevitra lehibe izay a, dia tinay ny milaza fa mifampiankina daholo ny famelabelarana rehetra hatrany amin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Ka hiangaviana mihitsy isika izay mbola tsy nandre ireo famelabelarana teo aloha mba hijery an'izany, hiaino an'izany ao anatin'ireo roy na adresy izay omena ianao eto. Ny voalohany dia feofanantenana.org, izay no anarany feofanantenana.org, mitambatra ilay hoe feofanantenana, na koa ao anatin'ity site anankiray ity awr.org, na koa ao anatin'ity pejy Facebook ity awr feo ny fanantenana, awr feo ny fanantenana, na koa ao amin'ny chaîne YouTube awr mlg. Andehary aloha hiaraka hivavaka isika. Rainay izay ny an-danitra, ho amasina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao any ny sitraponao itia tany tahaka ny any an-danitra ary ny sitraponao irery any. Mangataka anao izay hamela ny elokay rehetra tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Mangataka ny fanahinao masina izahay hanazava ny sainay makasika nyity lohahevitra ity, ary sokafo ny fonay mba hitombony ny fitiavanay ianao amin'ny fahamarinana rehetra tsy misy havahana, amin'ny anaratsoan'i Jesosy maminay. Amen. Eto mpanomboana dia mafaly ahy ny mizara aminao fijoroano vavolombelona anankiray a, izay hampahery anao. Miresaka mikasika ny Michael izay mipetraka any avaratry i Tanzania. Nanambady vehivavy tsara tarehy, nananankonana izy ary ny fambolena legioma no fivelomany. Kristianina izy tamin'ny fahatanorany, nitezaina tamin'ny fanabiazana kristianina, nefa rehefa nandeha teny fotoana dia adino ny tsikelikely Andriamanitra. Nitombona tsara ihany anefa ny fiainany. Nanambady izy araka ny voalaza teo ary nanomboka namboly legioma be dehibe. Tena niroborobo izany. Nyrereny amin'ny zaridaina ny tena tsara tare izy izay nikolokolony tsara mba hadio mandrakariva. Ny zavatra nitranga izay
nandrava tampoka ny fiadanana sy ny fiainatsambatra izy mianakavy anefa ary nanimba ny vokatry maikol. Inona no ntranga ho ianao? Nanomboka nanana olana tamin'ny lambodiry zareo, zay tonga nanimba ny volony amin'ny alina ary nihinana ny legioma mihitsy. Ka mba hiarovana an'ireo volo ireo a dia nanomboka ny aritory maikol isakalina miaraka amin'ireo namany mpamboly eo an-tanàna. Indray ariva raha teo ampandrehetana jiro hiomanana ao amin'ny alina i maikol dia nalefa ny radio araka ny fanaony, dia sendra onja-peo tsy nahazatra azy izy, kanefa nanaitra azy ny azona azy mba hiaino. Vaovao tamin'ilay onja-peo nefa ny afatra eno tao a dia teny efa nahazatra azy ihany. Efa ntaonany maro mantsy nandrenesany momba an'i Jesosy, efa tena ela. Ny ampitsoniny dia mbola niaino ihany izy. Azonao an-tsaina angamin'izay radio izay, ny radio advantista iraisam-pirenena izay mandefa fandarana amin'ny teny pirenena tanzanianina ihany koa. Ny alina manaraka dia mbola niaino an'io radio io ihany maikol, satria nanomboka raiky mpiti tamin'ny fandarana nyinony tao izy, ary tsy vitan'izany a fa nanasa olona dimy hafa izy izay namany eo an-tanàna mba hiaraka iaino aminy. Tamin'ny alina fahatelo dia nisy fandarana ny resaka mikasika ny finoana izay nandeha tao amin'ilay radio, ny fananana fahatokinan'Andriamanitra. Tena natsiaro voakasika ny fony maikol dia hoy izy tamin'ny namany, ory zalahy, misy Andriamanitra lehibe afaka miaro ny fambolentsika. Nahoana moa sika ny voatery aritory isan-kalina? Reko tao amin'ny radio fa tena afaka manao fanandramana isika. Dia nanapa-kevitra maikol fa hanandrana ny hiverina hatoky an'Andriamanitra indray. Dia nangataka tamin'Andriamanitra izy mba hiaro ny famboleny amin'ny lambodia, ary mba hitsapany raha mihaino vavaka tokoa Andriamanitra afaka miambina ny volony, na tsia dia nijanona tao an-trano maikol tamin'io alina io, natory fa tsy nivoaka hiambina ny famboleny. Fa milohan'ny atoriany a dia novorian'ny fianakaviany hiaino an'ilay radio izay nankafiziny, dia nivavaka izy ireo mba hiarovan'Andriamanitra azy sy ireo fambolena izay fivelomany. Ny ampitso maraina dia niazakazaka nijery ny fambolena maikol, dia gaga fa tsy nisy fahasimbanana kely aza, dia nientanentana mihitsy izy nodiaingana izarany vaovao mafaly tamin'ny fianakaviany. Tena tsy nisy olana ny fambolena ny valy ny vavaka nataontsika. Izany ny voalohany teo amin'ny fiainany natsapany fa tena misy Andriamanitra ary mikarakara azy. Isan'alina rehefa mody any an-trano maikol dia miaino an'ilay radio, dia mivavaka trany mangataka fiarovana alohan'ny atoriany ampilaminana. Dia nanomboka nametraka fanontaniana ampiaramonina taminy. Hitan'izy ireo mantsy fa nandalo teo amin'ny tanimbolony maikol ny lambodia, kanefa ny volo teo amin'ny manodidina ihany no haniny, fa tsy mba nikitihany mihitsy ireo voly tao amin'ny sahany maikol. Dia nihevitra ireo mponina fa fanafodiny natongan'izany, tena manana ody manokany maikol. Dia nohazavainy tamin'ny mpifaliana tamin'ireo mpiaramonina taminy ny amin'ilay radio izay nampianatra azy hatoky an'Andriamanitra, izay miaro ny volony tamin'ny lambodia. Nolazainy tamin'ireto olona ireto fa narovan'Andriamanitra tamin'ny lambodia ny famboleny. Vokatr' izany dia nisy maromaro tamin'ireo mpiaramonina taminy nanapa-kevitra hanandrana ny angataka fiarovana avy amin'Andriamanitra, ary hiainy koa ireo torohevitra raha baiboly tao amin'ny radio advantista iraisam-pirenena, fa tsy voaka hiambina ny fambolena amin'ny alina. Dia gaga izy ireo fa tena naomby ny vavaka nataony, fa tsy nanimba ny volona izy ireo koa ny lambodia. Tsy ela taorinan'izay, araka ny nampoizina, dia nanolotra ny fiainany hanaradian'i Jesosy sy ny fahamarinany, ary natao batisa maikol sy ny fianakaviany, niaraka tamina olona 30 hafa teo amin'ny tanànany. Tamin'ny fandraisam-peo izay natao azy dia tamin'ny pitsikina no nizarany maikol an'izao teny izao: tena mankasitraka ny radio AWR zahay, satria raha tsy naheno ny onja-peo izahay a dia
tsy ny fo tamin'ny toromasonay ara-panahy dia mbola ho tany ivelany ihany isak'alina miambina ny fambolenay amin'ny lambodia ary indrindra tsy ho naharihan'i jesosy sy ny fanandramana mafinaritra izay niarahanay taminy. Telo taona tateoriana dia mbola namokatra tsara trany ny tanimbolon'ny maikola sy ireo mpiaramonina taminy ary tsy niverina intsony mihitsy ny lambodia. Tiany mitantaran'izany amin'ny olona rehetra izay mifanena aminy. Nanjary mpitory ny filazantsara mandrakizay izy ao anatin'ny asa fambolena izay ataony. Nitombo ny fitiavany an'i Jesosy ary manana hafanampo vokatry ny fanandramany finoana izay niainany izy ary mitombo hatrany ny fanandramana iainany miaraka amin'andriamanitra. Tsy tratry ny saina ny fomba ampitain'i Jehovah ny hafatry ny famonjena amin'ny olona rehetra amin'ny alalan'ny fomba samihafa. Ary ho anay dia resy lahatra izahay fa anisan'ny fomba ampiasain'andriamanitra ampitany an'izany afatra aingana dia aingana izany mikasika ny filazantsara ny famonjena, ilay filazantsara mandrakizay ny onjam-peon'ny radio. Ity tantara izay nozaraina tamintsika ity dia fanehoana mazava tsara fa azon'ny olona tsirairay atao ny matoky tanteraka ny fikarakaran'andriamanitra azy, indrindra fa amin'izao andro andalovan'ny maro fahasahiranana izao. Ilayntsika ny mizatra mametraka ny fitokisantsika amin'andriamanitra amin'ny zavatra madinika eo amin'ny fiainantsika. Ka rehefa tonga ny zavatra goavana dia efa manana herim-poso finoana hijoro an'andriamanitra isika. Ninoninona mety ho vokany eto amin'ity tany ity? Ny zavatra ilainao dia ny mandiny tena ary mivavaka, mangataka famelan-keloka amin'andriamanitra, mangataka amin'ny fotsotra sy amin'ny fanetretena izay zavatra ilainao aminy, dia ho hitanao fa hazo valim-bavaka koa ianao. Eny, ny drafitr'andriamanitra ny tsara indrindra, ary tsika antoka na milafi ny madinika kely indrindra eo amin'ny fiainantsika na milafi ny goavana indrindra eo amin'ny firenena sy izao tontolo izao miaraka. Misy antony avokoa ny lalana hitondran'andriamanitra ny olona izay manaiky ho tariany. Hizotra ho amin'ny tsara mandrakariva izany, tsy maintsy hisopatra eny an-dalana eny Satana, kanefa raha mbola tsy avotsitra ao ny tanan'i Jesosy dia azo antoka mandrakariva ny famonjenanao. Mampitaintaina ny olona rehetra ny zava-miseho maneran-tany, kanefa rehefa mijery ny fomba hifaranan'ity izao tontolo izao ity isika dia afaka matoky ny fomba hitantanan'andriamanitra ny toejavatra, satria mifototra amin'ny fitiavana antsika nge ny hetsika rehetra ataony. Fa ny rina hiatrany ny hametraka mazava ny tenin'andriamanitra eo anatrehantsika, ary angatahana mihitsy ianao mba hanamarina an'izany, satria ianao mihitsy ny mila resy lahatra ho an'ny tenanao mikasika ny fahamarinan'andriamanitra. Fa tsy izay ilazany hafa azy, na izay hilazan'ny Hollywood azy na ny boky hafa. Aleo hiteny aminao mivantana ny tenin'andriamanitra. Mino fa miaraka amiko eto ianareo satria mikatsaka ny fahamarinany sika. Eo anatre ny ady ifanaovantsara sy ny ratsy izay ady lehibe indrindra tsy maintsy andraisantsika tsirairay anjara amin'ny segondra tsirairay, dia tsy maintsy mamantatra ny marina sy ny diso ho an'ny tenanao manokany ianao. Raha mahita zavatra mifanohitra amin'ny tenin'andriamanitra ianao dia tokony ho lavinao izany. Fa raha maniry ny hikatsaka ny fahamarinana amin'ny fonao rehetra kosa ianao tahaka ny arenana fenina, dia ekeo izany fahamarinana izany izay asehoanao amin'ny alalan'ny fanahy masina hampianatra anao. Misy lanjany izany satria rehefa mampitandrina ny Baiboly fa hitranga ny zavatra anankiray dia afaka mino ianao, afaka mino isika fa hitranga tokoany izany arak'izay efa hitantsika teto hatramin'izay, ary apetraka Andriamanitra mazava amin'ny fotoana voatendriny. Tamin'ireo famelabelarana tsirairay izay narahantsika teto dia hitantsika min'ny fomba hitazonan'Andriamanitra ny teniny rehetra. Tsy mivadika amin'izany izy. Ampitandremany amin'ny alalan'ny faminaniana isika fa tsy ampiororony amin'ny tahotra. Tsy filazantsara ny tahotra ny filazantsara, fa filazantsara mitondra fanantenana. Tsy nomena mba hitondra fahasairanana ho antsika ny fahamarinana avy amin'andriamanitra. Hoy Jesosy amintsika tsirairay
ao amin'ny jaona toko fahavalo andinyny faraky amin'ny telopolo sy ny faharoa amin'ny telopolo. Jaona toko fahavalo andinyny faraky amin'ny telopolo sy ny faharoa amin'ny telopolo. Ary tehirizo tsara ity andininy ity. Raha maharitra miteniko ianareo dia ho mpianatra tokoa, ka ho fantatrareo ny marina ary ny marina afaka anareo tsy ho andevo. Ho fantatrareo ny marina ary ny marina anafaka anareo tsy ho andevo. Marobe ny olona miaina mifanandevozany ratsy, kanefa tsy mahalala an'izany akory, sanatria tahaka ny biby fiompy izay hatavezina ny ankamarony mialatsiny, izay tsy mahalala fa arakaraka ny nanany no atonga azy ho akaiky ny antsy hamono azy tampoka dia tampoka. Ka aza atao manelingelina ry tompoko, aza atao manelingelina anao ny fahalalana ny marina avy amin'andriamanitra, fa natao asoantsika tokoa izany. Ary izao a, tsy hanovan'ny marina raha teo angeny mety tsy ho fanekenao an'izany. Ka averina ihany ny tanjonay a dia ny atonga anao hanana toky azo antoka avy amin'ny fahalalana ny marina efa mazava tsara amin'ny tenin'andriamanitra, fa tsy ho feno tahotra rehefa mahita ny zava-misy amin'izao fotoana izao, izay famantarana fa manatombotra ny fihavian'i Jesosy indray ny amin'ny lanitra. Ary tsy pihana itsara, tsy pihana tsara hatrany, fa tsy tokony anana olona azo tsika atao fahavalo izany isika. Satana ihany ny fahavalontsika. Satana irery sy ny rafitra mamitaka izay apetrany ho fanapotehana, ho fanandevozana antsika. Nefa mety tsy ho fantatsika akory. Ny zavatra tsara no men'Andriamanitra rehetra dia tadidio fa hanaovan'ny Satana fisandohana, hanaovany alatahaka mba hanapotika anao foana. Izany no antony hampafantaran'Andriamanitra antsika ny marina rehetra tokony ho fantatsika eo amin'ny teniny, mba hahatonga ny tsirairay ho afaka manao safidy mazava tsara, fa tsy sanatria rehefa tonga tokoa ny fahatanterahan' izay voalaza ary nampitandremany antsika eo amin'ny teniny vo iteny ianao hoe aha, ahoana koa ty? Tsy izao nge ny zavatra nylazaina anay? Tsy izao ny zavatra hitako tamin'ny film? Tsy izao ny zavatra nyvakiako tamin'ny boky? Tsy izao ny zavatra nylazain'ny mpitandrina na ny mpitondra fivavahana taminay? Ahoana koa ty? Asaina ianao hamaky ny tenin'Andriamanitra. Matoa ny soratanao amin'ny Baiboly dia natao ahasoantsika izany. Fa aza manaiky ho rehibirehibe ny devoly amin'ny fanavaka vahana izay voalaza ao anatin'io boky masina io. Ahoana ny voalaza amin'ny Apokalipsy toko voalohany andiny fahatelo? Apokalipsy toko voalohany andiny fahatelo: sambatra izay mamaky sy miaino ny teny ity faminaniana ity, ka mitandrina izay voasoratra ao anatiny, fa antonotra ny andro. Tena antonotra ny andro, ary tsy hahasambatra anao ny toejavatra mitranga amin'izao fotoana izao raha tsy mamaky ireo faminaniana voarakitra ao amin'ny tenin'Andriamanitra ianao. Ny olona tsy mivaky loha amin'izay voalaza ao a dia tsy maintsy ho sahirana mafy, ary tsy maintsy ho tafiditra ao anatin'ny velampandriky Satana amin'ny fomba tampoka tsy ampoziny, kanefa mety tsy ho afaka amin'izany ntsony izy. Ry namako, ahoana hoy Jesosy? Ho fantatrareo ny marina, ary ny marina afaka anareo tsy ho andevo, ary izay ihanyny tanjona. Tsarovo ny fotokevitry ny famelabelarantsika raha ao amin'ny Baiboly dia inoko eto ty amiko ity, fa raha manohitra ny Baiboly dia tsy natao ahy izany. Izay ihany fiarovanao antsika. Ny teny tena mampatahotra indrindra ny maro sady mahavariana amin'ny bokyn'ny Apokalipsy dia noho izy ampiasaina hilazana ny mariky ny bibidia. Misy antony anefa matoana sehon'Andriamanitra antsika izany, ary satria ny Baiboly no nahalalana an'izany voalohany dia aleo ny Baiboly ihany no hanazavan'izany. Andehany eo vakintsika ny sazy ho ataon'Andriamanitra ho an'ireo izay manaiky andray an'io mariky io, e ao amin'ny Apokalipsy toko fefatra ambe folo andiny fasivika hatramin'ny faraiky ambe folo. Apokalipsy toko fefatra ambe folo andiny fasivy ka hatramin'ny faraiky ambe folo: ary nisy ray koa dia anjely fahatelo nanaraka ny reny ka nanao tamin'ny feo mahery hoe: raha misy miankohoka eo anoloan'ny bibidia sy ny sariny ka mandray ny marika eo amin'ny andriny na amin'ny tanany, dia izy koa no hisotro ny divay ny fahatezeran'Andriamanitra izay nahidina tao anatin'ny kapoaka ny fahatezerany, tsy miaroaro zavatra sady ampijaliana amin'ny afo sy ny solofara eo anatrehan'ny anjely masina sy eo anatrehan'ny zanak'ondry izy
ary ny setroko ny fijaliany dia miakatra mandrakizay mandrakizay ary tsy manam-pitsaharana na andro na alina izay miankohoka eo anylohan'ny bibidisy ny sariny na izay mandray ny mariky ny anarany. Mazava izany ka reha izany noho izy dia tsy maintsy fantarina izany ilay bibidia tsy tian'andriamanitra iankofantsika sy ny marika hahafantarana azy mba tsy hany akentsika andray an'izany. Be dehibe ny fisandohana lefa ny satana mikasika n'io marika io mba tsy halalantsika ny tena mariky ny bibidia. Misy milaza fa ilay mikropus ho apetaka amin'ny tanana izany tena kely de kely. Misy indray milaza fa ny vaksiny COVID-19 zany ho hitantsika nefa fa diso avokoa zany petrakevitra izany, diso daholo zany. Ny mikropusa dia misy ary efa ela ny nampiasana an'izany ary kendrena ho ampiasaina ho solon'ny karatra rehetra, na karta bankaira, na karapanondro, na passeport sy ny sisa, mba alalàna ny mombanao rehetra sy ho solon'ny lela vola ampiasaina hanamorana ny fiarovana antsika, kanefa koa ahafahana manara-maso zay rehetra misy ny olona tsirairay naiza naiza leny eto tany. Misy lafo tsarany zany fa misy lafo ratsiny koa. Ny vaksiny dia natao mba hahatonga antsika tsy mora tratra ny aretina zay ihany. Misy miahia hoe atsofoka ao anaty vaksiny le izy, tsy haintsika ny momban'izany. Mangataka fiarovana amin'andriamanitra foana isika mandra-piaviny. Tsy ireo mihitsy anefa, tsy ny mikropus, tsy ny vaksiny, tsy ireo no mariky ny bibidia voalaza amin'ny baiboly, ary izany anie no antony amporosiana antsika maky amaky handinika tsara ny tenin'andriamanitra. Ho fantarintsika ny toetoetry ny mariky ny bibidia. Fahalohan'izany a, dia zava-dehibe ny mahafantatra fa na iza na iza mandray ny mariky ny bibidia hoy ny tenin'andriamanitra mazava tsara dia ho very mandrakizay. Mampalahelo anefa ny malala araka ny voalazan'ny faminaniana ao amin'ny bokyn'ny Apokalipsy fa ho marobe ny olona eto tany no hifidy ny andray ny mariky ny bibidia satria tena olazaina ny tombontsoa rehetra mahakasika an'izany. Ary zay rehetra tsy mety mandray an'izany dia ahazo azy, be dehibe ny tombontsoa zay hoe sorona aminy dia voan'ny fakapanahy ny olona tsy maintsy andray an'izany. Ampianarin'ny Tompo ao amin'ny Apokalipsy fa ny olona rehetra eto tany dia hizara ho vondrona roa mazava tsara. Ny vondrona anankiray a dia anaraka ny andriamanitry ny lanitra ary handray ny tombo-kasen'andriamanitra. Ny vondrona faharoa kosa dia anaraka ny satana izay aseho an'ilay bibidia ary handray famantarana avy aminy. Tsy misy mihitsy ny hijanona ho eo antenatenany, tsy afaka ny hijanona eo antenatenany na iza na iza. Ny tena mahavoafitaka ny maro a dia satria tsy miseho mivantana satana rehefa hamitaka fa olona na rafitra na zavatra hafa foana no isehony. Ohatra, tany Edena dia tamin'ny endriky ny menarana ny sehony tamin'ny Eva, nentiny namitaka ny Eva, dia tahaka izany hatrany. Ka mila mahazo antoka tsara isika fa afaka mamantatra ny mariky ny bibidia ao amin'ny tenin'andriamanitra. Ny tenin'andriamanitra ny nahitanan'izany dia averina ihany. Aleo ny tenin'andriamanitra ihany no nazava azy ho anao sy ho ahy fa tsy any Hollywood na ny amin'ny toerakafa. Mangataka antsika hiverina amin'ny baiboly andriamanitra. Tadidinao tsara angamba izay efa nianarantsika mazava tsara teto fa didy fahefatra no tombo-kasen'andriamanitra. Izay no mahatonga anay teny foana eto hoe mifampiankina ny fiarahantsika mianatra ny famelabelarana rehetra. Ka raha toa tsy mbola nandreny teo aloha ianao a dia asaina ianao manao an'izany fa voatahiry tsara izy ireny ao amin'ny roy izay efa omenanao eto hatrany hatrany. Fampatsahivana ihany no ataontsika fa manana lafiny telo ny tombo-kase mba hampanan-kery azy. Ny anaran'ilay tompo ny fahefana mampiasa ilay tombo-kase dia Andriamanitra. Ny asany na ny andraikiny amin'ny mampamorona azy, mpamorona izy ary ny faritra hiadidiny dia ny lanitra sy ny tany. Nanome famantarana, nanome marika, nanome ny tombo-kase ny heriny mamorona sy manavitra ho an'ny olon'ny Andriamanitra. Ary mazava tsara izany. Izao nolazai ny didy momba ny andro fafito ao amin'ny Eksodosy toko faharoapolo andiny fahavalo ka hatramin'ny faraika ambin'ny folo.
eksôdôsy toko faharoapolo andiny fahavaloka hatramin'ny faraiky ambin'ny folo. Mahatsiarova ny andro sabata hanamasina azy. Matoa izy miteny hoe mahatsiarova dia mety ho adino zany. Miavaka amin'ny andro rehetra ny sabata. Natao hitandrana ny sabata mandritry ny taranaka rehetra isika amin'ny mahafanekena mandrakizay sady tsy misy fetrany zany. Io ny famantarana mandrakizay eo amin'Andriamanitra sy ny olona izay nanaiky ny famonjena nataony. Zao ny vakintsika eo amin'ny Ezekiela toko faharoapolo andiny faharoambinyfolo. Ezekiela toko faharoapolo andiny faharoambinyfolo. Ary nomeko azy koa ny sabatako, sabatako hoy Jehovah, ho famantarana ho amiko sy ho aminy, mba ho fantany fa izaho Jehovah ny manamasina azy. Tsy mpio tsara le hoe famantarana ho amiko sy ho aminy. Izay ny ara-baiboly, ary Andriamanitra mihitsy no miteny an'izany. Tsy any Jiosy ny sabata, fa Jehovahandriamanitra ny tompony. Anarivo fotoana taty aorinany nametrahan'Andriamanitra ny sabata, taorinany famoronana vo ny forona ny firenena Jiosy. Dia ho jerentsika indray ary ny amin'ilay bibidia. Inona ny dikan'ny biby ao amin'ny faminaniana ara-baiboly? Zao ny vakintsika eo amin'ny Daniela toko fahafito andiny fahatelo amby roapolo. Daniela toko fahafito andiny fahatelo amby roapolo. Lay faefatra amin'ny biby dia fanjakana faefatra ety ambonin'ny tany. Ny biby ao amin'ny faminaniana apokaliptika ao amin'ny baiboly dia maneho fanjakana arak'izany, maneho fitondram-panjakana na fandaminana mitondra eto tany. Tsy fanehoana tsy fanajana tsy akory ny filazanan'le hoe biby. Tsy midika ho toetra biby ko izany. Ny filazalazana ny toetoetra mampiavaka ny biby tsirairay ara-paminaniana ao amin'ny baiboly dia hoentina maneho ny toetoetra mampiavaka n'ilay fitondram-panjakana. Araka ny voalaza ao amin'ny apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo andiny voalohany dia io bibidia io izay manana marika mampiavaka azy a dia nivoaka avy tamin'ny ranomasina. Inona moa ny dikan'ny rano ao amin'ny faminaniana? Ao amin'ny apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo andiny voalohany no ahitantsika ny valiny. Apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo andiny voalohany. Ary nitsangana teo ambony fasiky ny ranomasina izy, ary hitako fa indro nisy bibidia niakatra avy tamin'ny ranomasina, nanatandroka folo sy loha fito, ary tamin'ny tandrony dia nisy diadema folo, ary tamin'ny lohany dia nisy anarana fitenenan-dratsy. Dia toizantsika amin'ny apokalipsy toko fahafito ambin'ny folo andiny fahadimy ambin'ny folo. Apokalipsy toko fahafito ambin'ny folo andiny fahadimy ambin'ny folo. Ary hoy izy tamiko, ny rano efa hitanao izay hipetrahan'ilay vehivavy janga dia olona sy vahoaka betsaka sy firenena maro ary samihafa fiteny. Manazava ny tenany ihany ny soratra masina. Ny rano izany ao amin'ny faminaniana dia maneho olona, maneho vahoaka betsaka, firenena maro, samihafa fiteny. Mario fa io bibidia voalaza ao amin'ny apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo io izay manana marika tsy tokony ho raisiko dia voalaza fa manana toetra maromaro mampiavaka azy. Ary ho jerentsika eto avy amin'ny boky ny apokalipsy. Rafitra anankiray ihany manana an'ireo toetra rehetrareo izay mampiavaka azy, ary iray ihany zany teo amin'ny tantara manontolo. Iatokely vetivety fotsiny aho. Zava-dehibe aminay manokana ny milaza aminao fa iresaka lohahevitra mavesatra saropady isika. Hamaky tahirikhevitra ara-tantara samihafa koa izay tsy misoratana mba hiampangana n'iza n'iza, fa hanehoana kosa ny fahatanterahana izay voalaza ny faminaniana ao amin'ny baiboly dia izay ihany. Andriamanitra dia manana ny zanany izay tena tia azy any amin'ny kolotsaina rehetra, any amin'ny foko rehetra, amin'ny rafim-pivavahana sy ny antokom-pinoana rehetra. Izy ireny a dia mihevitra fa mety ny ataony ho fanompoana ny io Andriamanitra tiany io ilay namorona sy namonjy azy. Fa rehefa mandre ny feon'i Jehovah izy ireo ary mitombo ny fahalalàny ny fahamarinana, fantany tsara ny tokony ataony arak'izay voalaza ao amin'ny tenin'Andriamanitra, dia tsy hisalasala izy fa hanaraka ny marina, satria tiany mihoatra noho ny zavatra hafa rehetra ilay Andriamanitra tompony, na dia tsy maintsy handoza ny fomban-drazany na izay fomba everiny fanety taloha aza kanefa hitany mazava fa mifanohitra amin'izay voalazany tenin'Andriamanitra. Satria tsy manompo fomba ane isika, tsy manompo rafitra na mivavaka amin'ny vatandrindrina, fa mivavaka amin'ilay Andriamanitra namorona ary manompo azy. Tsy izay
tsy misy rafitra na inona na inona raha teo eto na antokom-ponoana na olombelona afaka misolo tenantsika na misolo vavantsika eo anatrehan'Andriamanitra eo amin'ny fitsarany lanitra. Mandeha tsirairay isika eo, natao hanampy antsika fotsiny fiangonana ary isaorana manokana ny mpitondra fivavahana izay mikely aina mihitsy tarika ny fiangonana, saingy mpanampy fotsiny izy, fa anjarany tsirairay ny mamantatra hoe inona ny marina, ary efa fantatrao ny marina dia aza votsotra hatramin'ny farany. Ahoana ary ny atao? Anjarantsika ny mamantatra hoe iza re zany mariky ny bibidia zany, iza zany bibidia zany. Ny tsotra indrindra dia izao a, tsisy afa-tsoroa ny marika, ka na ianao hifidin'ny marika ahalalàna ny zanak'Andriamanitra na ianao hifidin'ny mariky ny bibidia. Tsotra be zany. Azono hiverenana tsara ny fianarana nataontsika mikasika ny marika na ny tombokasen'Andriamanitra. Dia izay mifanipaka amin'izay zany no any bibidia, na inona na inona endrika isehony. Izay mifanipaka amin'ny an'Andriamanitra no any bibidia, ninoninona endrika isehony. Tsy hanony nanarana antoko na fiangonana mihitsy zahay mba tsy hironanao amin'ny resaka antoko izao na izao, ary elana amin'ny fiheverana ho fanaratsiana, satria tsy izay mihitsy ny tanjona. Tsy asoana izaniza mihitsy zany, fa hozarainay aminao fotsiny izay lazain'ny Baiboly sy ny fahatanterahana izany voarakitra ara-tantara, dia anjaranao ny mamantatra azy. Ho jerentsika ny toetra voalohany mampiavaka an'ilay bibidia. Apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo andiny faharoa. Apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo andiny faharoa. Ary ny bibidia izay fahitako dia tahaka ny leoparda, ary ny tongony tahaka ny anibera, ny vavany tahaka ny vavany liona, ary ilay dragona nanome azy ny heriny sy ny seza fiandrianany ary ny fahefana lehibe. Inona ilay toetra voalohany mampiavaka azy? Ny dragona hanome azy ny heriny, ny fiandrianany ary ny fahefany. Iza moa ilay dragona? Ao amin'ny Apokalipsy toko faharoa ambin'ny folo dia milaza mazava fa devoly sy satana ilay dragona. Eo amin'ny andiny fahefatra amin'ny Apokalipsy toko faharoa ambin'ny folo dia izao mivakitsika: ary ny rambony dia manala ny hapahatelo ny kintana amin'ny lanitra ka manjera ny reno amin'ny tany, ary ny dragona ny zanona teo anatrehan'ilay vehivavy efiteraka mba handrapaka ny zanany raha voateraka. Ahoana ny fomba nisehoany izany teo amin'ny tantara? Voalaza ao Matio toko faharoa andinyny fahenina ambin'ny folo izany, izay mitantara fa nampiasa ny Herôda mpanjaka izay mpitondra romanina satana hamono an'i Jesosy tamin'ny fandringanana ny zaza rehetra tao Betlehema. Inona ny zavatra nitranga rehefa rava ny fanjakana romanina ny zarazara? Izao ny voasoratra ao amin'ny boky anankiray What is Christianity, izay nysoratanya Adolf Harnack. Nametraka ny tenany teo amin'ny toeran'ny fanjakam-be romanina teto tany io fahefana io, izay mbola mitohy hatramin'izao, dia vela ho anjaranao ny mamantatra azy. Ho jerentsika indray ny toetra faharoa mampiavaka n'ilay bibidia: hanjary fahefana maneran-tany izy. Izao no vakintsika amin'ny Apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo andiny fahatelo sy ny fahafito. Apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo andiny fahatelo sy ny fahafito. Ary hitako ny lohany anankiray izay toa voa ka efa ho faty, nefa sitrana ihany ilay fery ny saika nahafaty azy, ary gaga ny tany rehetra nanaraka ilay bibidia. Ary navela hiady tamin'ny olona masina izy ka haresy azy, ary nomena fahefana tamin'ny fokom-pirenena sy ny olona sy ny samihafa fiteny ary ny firenena rehetra. Tsy misy afaka andaha fa nandritry ny taonjato tenatenany tokoa dia nanana fahefana maneran-tany io fahefana io, izay sady ara-pivavahana no ara-politika. Nanana fahefana manala ampirory izy tamin'izany fotoana izany, nanambara fa nydidim-pitsarana vokany dia tsy azo ovaina izaniza fa fahefany kosa ny manova ny fanapa-kevitry ny olo-kafa rehetra. Dia anjaranao ny maminaviana hoe iza re zany? Ny toetra fahatelo mampiavaka azy dia voalaza ao amin'ny Apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahadimy fa hiasa roa ambin'ny efapolo volana ilay bibidia. Inona ny tiany holazaina amin'izany? Ho vakiintsika izay voalaza ao amin'ny Apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahadimy. Apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahadimy: dia nomena lela miteny zavatra miompampana sy fitenenan-dratsy izy, ary nomena fahefana mba hiasa roa ambin'ny efapolo volana. Dia miverimberina ny fanondroana ny vanim-potoana ny enimpolo sy roanjato sy arivo andro ao amin'ny faminaniana, izay tsy inona fa ny roa ambin'ny efapolo volana ihany raha taony kajy, na koa telo taona sy tapany hoy isika.
samy mitovy amin'ny 60 sy 200 sery fotoana rabaka teny ireo. Hitanao amin'ny faminaniana ny andro anankiray dia mira taona iray, ka ny herinandro misy andro fito dia mira fito taona zany. Hitantsika izany eo amin'ny Ezekiela toko fahefatra andiny fahenina. Ezekiela toko fahefatra andiny fahenina. Hoy Andriamanitra, ny indray andro nataoko solo ny heritaona ho anao. Ny manampy an'izay izay voalaza amin'ny Omeria toko fahefatra ambin'ny folo andiny fa efatra amin'ny telopolo, ny Omeria toko fahefatra ambin'ny folo andiny fa efatra amin'ny telopolo, araka nisan'ny andro efapolo izay ny safonareo ny tany, ka ny andro iray ho soloana taona iray no hitondranareo ny helokareo efapolo taona. Ary voarakitra ara-tantara, na ny olona mino an'Andriamanitra na tsia dia mahafantatra an'izany. Voarakitra ara-tantara fa nanenjika ny olo-masina nareo izay nijoro tamin'ny tenin'Andriamanitra madiodio nandritra ny 60 sy 200 sy arivo taona io fanjakana io, io biby dio. Ny taona 830 sy 500 taorianan'i Kristy dia nanjary taona fiovapentra goavana teo amin'ny tantaran'ny fanjakambe romanina, rehefa nilaza ny tena no teolojianina i Justinien nanomboka tamin'io fotoana io, fa tsy nijanonao miaramila fotsiny intsony. Ny oarany fefiny andraikiny, izany hoe avy tamin'ny fanjakambe romanina jentilisa nankany amin'ny fanjakambe ara-pivavahana sy ara-politika. Raha ampitsika 60 sy 200 sery fotoana io daty io, izany hoe ny 830 sy 500, dia ho tonga any amin'ny taona 870 sy 700 sery isika. Taona izay nanonganany jeneraly frantsay Berthier ny lohan'io fahefana io teo ambany fanapahan'i Napoleon, izay nitondra azy babo ary maty izy nandritry ny sesitany tany Frantsa 800 volana taty aoriana. Ho jerentsika farany ny toetra fahefatra mampiavaka azy. Ho jerentsika manaraka re toetoetra hafa. Ny fahefatra dia ity, manao ny tenany ho Andriamanitra izy. Izay ny mampiavaka ity bibidi izay nomeny dragona fahefana ity. Ao amin'ny Apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo andiny fahadimy sy ny fahenina dia izao nivakitsika. Apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo andiny fahadimy sy ny fahenina. Dia nomena lela miteny zavatra miompampana sy fitenenan-dratsy izy, ary nomena fahefana mba hiasa 240 volana, ary nanokatra ny vava ny teny ratsy an'Andriamanitra izy, dia ny hiteny ratsy ny anarany sy ny tabernakeliny, dia ireo mitoetra any an-danitra. Lazaina hoe manao blasfemi ny olona na fahefana anankiray rehefa manao ny tenany ho Andriamanitra. Ary izany ange no nanendrikendrehanareo mpitondra fivavahana Jiosy any Jesosy, satria nasehoany fa manana fahefana mamela heloka izy. Azontsika jerena ohatra izay voalaza amin'ny Lioka toko fahadimy andinyny faraiky amin'nyroapolo, Lioka toko fahadimy andinyny faraiky amin'nyroapolo, fa ny mpanora-dalàna sy ny fariseo niara-ny saina hoe, iza moa ity miteny ratsy ity mantsy an'i Jesosy? Iza no mavela heloka fa tsy Andriamanitra ihany? Satria hitan'izy ireo namela heloka Jesosy, satria Andriamanitra ny izy fa tsy olombelona. Ka ny anisany mampiavaka nyity bibidi izay nahazo fahefana tamin'ny dragona ity dia ny fakany ny fahefan'Andriamanitra mihitsy. Izao ny voasoratra ao amin'ny diksionera anankiray Ferraris Ecclesiasticale: lehibe tokoa ny fambonian' io fahefana io, ary ankalazaina tsy tahaka ny olontsotra izy fa tahaka an'Andriamanitra, mpanjaka masina, ampiroraambony, mpanjaka ny mpanjaka, ka na dia ny anjely aza no miala amin'ny finoana dia azony tsaraina sy ahongana izy ireny. Izao ny voasoratra ao amin'ny Tesalônianina faharoa toko faharoa andiny fahatelo ka hatramin'ny fahefatra. Tesalônianina faharoa toko faharoa andiny fahatelo sy ny fahefatra: aza mety ho fitahan'ny olona kory ianareo, fa tsy ho avy izany raha tsy efa tonga aloha ny fiemorana ka iseho ilay lehilahy nota, dia ilay zanaky ny fahaverezana, ilay manohitra ka manandratena ho ambony noho izay rehetra atao hoe Andriamanitra, na izay hivavahana ka dia mipetraka eo amin'ny tempolin'Andriamanitra izy ka manao ny tenany ho Andriamanitra. Anjarantsika ny mamantatra. Ajanontsika eo aloha ny androany fa omolotoizantsika ny manarak'izay. Fa raha tianao ny tsy ho tafiditra amin'ny fandraisana ny mariky ny bibidi, dia ataovy izay ahalalàna ny marina, dia mifikira amin'i Jehovah Andriamanitra sy ny fahamarinany. Dia hivavaka isika. Raha izay ny an-danitro, misaotra noho ny fanehoanao aminay izay tokony ho fantatra eo amin'ny teninao mikasika ny tombo-kasehnao sy ny mariky ny bibidi.
mbola noian'izany izay manaraka, fa izay efa naranay teto ny anaranay mazava tao amin'ny teninao dia manampy anay hifikitra bebe koa aminao, satria tsy maintsy tanteraka izay no lazainao. Miangavy ianao raha io, arovo izahay mba tsy andray an'izany marika izany. Misaotra anao mampafantatra anay ny marina izay tena mitondra fahafahana marina ho anay. Misaotra raha io ary mangataka anao izay mbola hiaraka aminay hatrany amin'ny famelabelarana manaraka. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Tianao ny ahazo ireo fandarana efa nandeha teo aloha, na maniry an-dalina bebe kokoa ny soratra masina ianao, ireto ary nyroy ahafahanao miditra amin'izany: awr.org na feo fanantenana .org. Ny pejy Facebook kosa feo fanantenana. Mitambatra ny fanoratra azy. Dia izay koa namarana ny fiarahantsika teto tamin'ity anio ity, manao mandra-peona vetivety ny mpiara-mianatra aminao Elian Andriamitantsoa, manasanao hifidy hatrany ny lalan'Andriamanitra. Mandra-peona ary. Giovanni. Lalandutina samiafa, manulona izosiana, irai lalantzara sadi makane amidra. Lalantzara simahasu, lalantukana yanikyu, iudulai lalantiri sisalutra, sei makane amidra. Irei tu salalanda, zema kanya minya fube, lalambi zema lalaka, tina beni pande. Ise voli satana nu, tupu mari kya lebe, pia fara mi favere zana, pafate sana. Aiza renu izurano, risaka iza umbana zao, pafate sana kusade, sai laila la pia. Lala tiri noraina, paesani nufiainana. Lala tzara zua tuta, maso machanau. Mandiana kamatuki, nizisea nizisuti. Tizitata lala wachani, katima edizare. Utudi sua danicha, izaniti. Lai feuni fanatenana. Risakaiza umba. Fafatesana kusave, sailai lala piainana. Lala teri noraina, paizani nufiainana. Lala tzara juatuka, masamba janau. Mandiana kamatuki, nizirea nizisuti. Tizitata lala wachani, katima erizare. Zay lay onjan'ny fanantenana. Fanenteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany, iarahanao amin'ny radio feon'ny fanantenana. Misaotra an'Andriamanitra mandrakariva isika noho ny tombontsoa sy ny fahasoavana izay omeny antsika amin'ity fotoana manokana itya, dia hiaraka amidina ny lesona isika. Mialohan'izany anefa dia manasanao hanondrika ny lohanao hiaraka hivavaka isika. Jehovah Andriamanitra eo, misaotra anao izay satria mbola nitahinao indray ary mbola manana tombontsoa manokana afaka hiara-ianatra ny teninao. Ianao ampangina ny feo hafa rehetra tsy sorenay afa-tsy ny feonao irery any. Aroka ny fanahinao no
hitarika anay, anazava ny sainay, anampy anay mba azonay matakatra izany sy mampiatra izany eo amin'ny fiainanay. Anaran'i Jesosy no angatana izany vavaka izany. Amen. Mifidiana ny fiainana. Ny tsenjery dia hitantsika ao amin'ny Deuteronomy 30:17. Izay manao hoe: miantso ny lanitra sy ny tany aho anio vavolombelona aminareo, fa efa nataoko teo anoloanao ny fiainana sy ny fahafatesana ary ny fitahiana sy ny fanjonana. Koa mifidiana ny fiainana dia ho velona ianao sy ny taranakao. Arak'izany tsenjery izany dia misy safidy zany zay tsy maintsy ataon'ny olona rehetra eo amin'ny fiainana, na izy isafidy ny fiainana, na izy isafidy ny fahafatesana. Misy fizarana dimy zany a ao anatin'ity ferahantsika mamitina ny lesona fahavalo ity. Jerentsika ny fizarana voalohany, ny fahafahana misafidy. Raha mijery ny rotoko voalohany eo amin'ny bokin'ny Genesis isika dia napetrak'Andriamanitra tao amin'ny saha Edena Adama sy Eva tamin'ny voalohany. Navelan'Andriamanitra nohanin'izy ireo avokoa ny azo rehetra tao amin'ny saha, afa-tsilay azo tokana ihany dia ilay tsony ten'Andriamanitra hoe azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy izay teo afovoan'ny saha. Nambaran'Andriamanitra tamin'izy ireo tamin'izany ny mety ho vokatry ny tsy fankatoavan'izy ireo izany fanarahana tenin'Andriamanitra izany. Eo amin'izay fampiasana ny safidy izay, move misy ny marimaritra iraisana. Move azosika ataony sady misafidy ny fiainana no misafidy ny fahafatesana. Azosika atao ve ny mijanona eo afovoany sady tsy misafidy ny fiainana isika no tsy misafidy ny fahafatesana? Azosika atao ve ny tsy mandray fanapaha-kevitra fa mijanona fotsiny amin'izao? Mazava ny teny izay nambaran'ny apôstoly Jaona ao amin'ny Jaona voalohany 5:18. Hoy izy: izay manana ny zanaka no manana ny fiainana, izay tsy manana ny zanaka no tsy manana ny fiainana. Ny dikan'izany dia izao: ireo izay tsy misafidy ny andrayan'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny tenany izany dia efa misafidy ny fahafatesana sahady izy ireo. Izany hoe misafidy ny izaka ny vokatry ny fahafatesana mandrakizay izy ireo. Noho izany, tsy maintsy misafidy zany isika, na isafidy ny fiainana na isafidy ny fahafatesana. Raha misafidy ny fiainana isika dia misafidy ny anao tsara, fa raha misafidy ny fahafatesana koa isika dia mazava ho azy fa ny fanohitra amin'izany no mitranga, dia misafidy ny anao ny ratsy isika. Mazava ny teny izay nataony Mosesy ho an'ny zanak'Israely. Antsony izy ireo mba ho tia an'i Jehovah Andriamanitra. Tsy izay ihany no antso izay atao taminy, fa izany fitiavana an'i Jehovah Andriamanitra izany dia aseho amin'ny alalan'ny fandehanana eo amin'ny lalan'i Jehovah, eo amin'ny fitandremana ny didiny sy ny fitsipiny izany. Tamin'izany ihany koa nefa dia efa nanambara melosady Andriamanitra fa raha sanatrika misafidy ny tsy ankato an'Andriamanitra izao, zany hoe tsy mitarina ny didin'Andriamanitra, dia azon'Andriamanitra tao ny mamela ny elika izy ireo ary manome azy ireo fotoana mba ibebahan'izy ireo indray. Toy izao ny voambara amin'ny Deuteronomy 30:1-3. Ary rehefa tonga aminao izany zavatra rehetra izany, dia ny fitahiana sy ny fanjonana izay nataoko teo anoloanao, ary mahatsiaro izany eo am-ponao any amin'ny firenena rehetra izay androany Jehovah Andriamanitra ao anao ianao, ka miverina amin'i Jehovah Andriamanitra ao sy mihain'ny feony amin'ny fonao rehetra sy ny fananao rehetra arak'izay rehetra andidiko anao sy ny zanaka ao anio, dia ampidin'i Jehovah Andriamanitra ao avy amin'ny fahababonao ianao, ary amindra fo aminao izy ka hanangona anao indray avy any amin'ny firenena rehetra izay nampelezan'i Jehovah Andriamanitra ao anao. Izay izany a ilay safidy. Andriamanitra vonona ny amela ny eloko ny vahoakany raha sanatrika misafidy ny hiala aminy tsy ankato azy izy ireo, ary mora ny fandraisana izany safidy izany.
andriamanitra mihitsy no ny teny ao amin'ny deuteronomy toko fahatelopolo andiny faraky ambin'ny folo manao hoe fa izao lalàna izao zay antidiko anao anio dia tsy sarympantarina aminao ary tsy lavitra. Tena fitiavana andriamanitra nasehony tamin'ny nanomezany zanany latokana izany. Noho izany a dia raha tena tian' Jehovah, tian'Andriamanitra tokoa isika dia isafidy ny ho ti azy ihany koa, ary anao zay tadiavina izay angatany amintsika dia ny fitandremana ny didin'Andriamanitra izany. Tsy misy tery izany ry havana, tsy hoe zavatra sarotra atao izany a, fa efa voambara mazava ao amin'ny Baiboly. Noho izany ary araka nefa nambara teo zay mitarika antsika eo amin'ny fizarana farany a, dia tsy maintsy mandray fanapaha-kevitra isika. Io Andriamanitra io anefa dia Andriamanitra sarom-piaro izy. Zao voambara amin'ny Deuteronomy toko fahadimy ny andininy fahasivy: aza miankohoka eo anatrehany ary aza manompo azy, fa izao Jehovah Andriamanitra ao dia Andriamanitra sarom-piaro ka mamaly ny eloko indray amin'ny zanaka hatramin'izay fiafo sy ny zavondoalika dia amin'izay mankahala ahy. Andriamanitra dia Andriamanitra sarom-piaro. Rehefa miankohoka mivavaka amin'ny manompo azy sika dia tsy tiany nisy Andriamanitra hafa eo amin'ny fiainantsika. Raha vao misafidy Andriamanitra hafa isika na anao ratsy a, dikan'izay dia zao misafidy ny fahafatesana isika. Tsy ny fiankofana eo amin'ny sary vongana na sary ihany anefa no ankalain'Andriamanitra, fa azo lazaina ihany koa hoe nininona fahefahan'ny olombelona izay apetrakitsika rehefa manaiky ny fahefahan'ny olombelona ambony ny fahefahan'Andriamanitra isika dia efa miankohoka eo amin'ny Andriamanitra tsy izy sady. Ary raha jerentsika ny tenin'Andriamanitra dia ho avy ny fotoana amin'ny andro farany a izay isy fahefana izay isongona ny toeran'Andriamanitra anery ny olona rehetra anaiky lalàna hafa akoatra ny lalàn'Andriamanitra. Noho izany a dia tonga ny fotoana izay tsy maintsy hisafidianantsika ny anompo sy hivavaka amin'Andriamanitra marina. Raha izay no ataontsika dia ho velona isika, fa raha vao miala amin'izay kosa isika dia fahafatesana no miandry antsika. Amarana antsika izao fiaraha-mianatra izao dia toy izao nambaran'ilay mpanoratra kristianina ao amin'ilay bokyny soratany mitondra ny lohateny hoe Hery ny fanandrina, takila 7:15. Fa fahafatesana ny tambony ota ary fiainana mandrakizay ny fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesosy tompontsika. Romanina toko fahaenina andiny fahatelo amby roapolo: raha lova ho an'ny olona marina ny fiainana dia fahafatesana kosa no anjarany ratsy fanahy. Ho Mosesy tamin'ny Israely: indro efa nataoko teo anoloanao androany ny fiainana sy ny soa ary ny fahafatesana sy ny loza. Deuteronomy toko fahatelopolo andininy fahadimy ambin'ny folo: ny fahafatesana voalaza ao amin'ireo andiny ireo dia tsy ilainy lazaina tamin'ny Adama tsy akory, satria ny taranak'olombelona rehetra dia samy mizaka ny sazy ny fandikan'ny lalàna avokoa. Ny fahafatesana faharoa no mifanohitra amin'ny fiainana mandrakizay. Mba hahatonga antsika ho velona dia andeha sika hisafidy ny fiainana, hitahantsika rehetra ny Andriamanitra, hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra rainay io, misaotra anao izay noho ny fitiavanao sy ny famindramponao, ny fananaony no ampitoetra izany, ary ampo izay mba aisafidy ny fiainana mba ho velona mandrakizay fa tsy aran'ny fahafatesana mandrakizay. Minaran'i Jesosy ilay tompony sady mpamonjy anay no angatana izany vavaka izany. Amen. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto, ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: www.awr.org na
www.feofanantenana.org.